mankasitraka tompilasy tombovavy miaraka amin'ny radio antsivo amin'nyity atoandro ity ny andray vahiny isika tahaka ny mahazatra antsika rehefa atoandro tahaka an'izao ny vahiny atoandro andriamatoa andrianina rajoarson zay filohany andrianiko ny tanindrazako izy no idindinika amintsika etoa izy no hitondra ny fomba fijeriny akeo ny fiainan'ny firenena miarabanao andriamatoa andrianina rajoarson miaraba ny namana michel ralbera miaraba ny ekipan'ny radio antsiva rehetra ary miaraba ny mpiainon'ny radio antsiva manerana ny madagasikara ho an'izay afaka miaino dia mankasitraka indrindra nanasanay teto tamin'ity androandroany ity eny ary patrik rakotinyrina no sanalafin'ny teknika tompilasy tombovavy manasanao ampanajana ary iaraka ao anatin'ny dindinika ifanaovana amin'ny vahintsika andriamatoa andrianina rajoarson andrianiko ny tanindrasako zay nafantarako anao mantsy tany amin'ilay hoe manao toko politika madio dia zay tokoa ve no mety hopetrapetraka hoe misy olana kely foana ve any amin'ny tontolo raha politika sa hoe inona ny tena antony mampifandritra antsika mampatonga an'ilay hoe lasa feno zavitany ny antoko politika amin'njoro eto madagasikara momba an'le hoe nafantarana tany amin'ny antoko politika madio a ataoko angamba fa fanaon'ny olona rehetra aloha amin'ny voalohany a ny miray lalana rehefa misy a hevitra hitoviana kanefany a ny olana rehefa misy ny tsy hitoviankevitra isika malagasy dia olona mandala ny fihavanana tsy andeha hiady akory ianao ady an-tsena na andeha hifamaly anina fa mametraka vina anankiray hoe ato ny lalana tena nale fa misy moa tsy lozan'izay hoe ny vilina tenatena an-dalana de tsy fanomezatsiny fa de mifampitsodrano ary tsy resaka hoe firenkevitra politika hoe antoko politika ihany fa na mi zavatra rehetra koa mitovy amin'izay na any ampiasana na ny fiainana andavanandro de toy izay ihany ka lasa kilalao tokoa ve le fanaovana politika ao anatin'izay satria nahoana tokoa nyzany politika zany moa tsy tokony efa avoavo kokoa ny toerana misy azy satria fiomanana hitantana ny fiainam-piarahamonina zany ka raha ohatra hoe ohatr'izay foana le izy tsy kilalao ny fiainana politika ary izay indrindra no mahatonga anay mametraka hoe nahatonga anay nametraka hoe rehefa hita fa tsy mitovy ilay lalana ho aleha madagasikara tsy azo lalovina ary ny vahoaka malagasy tsy azo atao kilalao de nanapa-kevitra izay hoe aha ito a no lalana sorodalana mialatsiny amin'la teny vahiny hoe principal izay hitanay ary tsy nyvoana izahay tamin'izay sorodalana principal zay a na de teo aza ny fanapa-kevitry ny sasany tsy nitovy hevitra de tsy nampaninina anay a fa de nametraka zay an'izay vin' zay mba ho fantatry ny olona rehetrarehetra hoe ilay ekipa ny andriany koa nytandrazako amin'izao a de tsy mivoana am'la zavatra nieritreretiny nananganina moa le tenainona zany le frena tena ijorony zany hoe andrianiko ny tanindrazako zany ny andrianiko nytanindrazako efa no tenenina ombenombeny moa teny amin'ny ainao manjery isan-karazany teny a fa izahay eto amin'ny andrianiko nytanindrazako a de mijoro am'le hoe extrême droite progressiste io le hoe extrême droite progressiste io araky ny teny filamatray de hoe madagasikara ho an'ny malagasy irery ihany izany hoe fitsinjovana ny madagasikara sy ny vahoaka malagasy ny loha laharana fa tsy ny politika mandeha etsero mitambatra amin'ny rakotina mitambatra amin'ny rabe mba azahoana tombontsoa na mba azahoana zavatra iray fa zay vina entina mpandrosoana ny madagasikara no anay a no loha laharana zany hoe miainga ihany keo eto madagasikara ihany zay sa hoe mitafapakatra any amin'le hoe any ivelany tsy sa hoe atreo ihany le hoe tsy miombokombona nyretsy fotsiny sa tsy miombona amin'ny any ivelany koa atreto aloha zay mbola tsy niarany asa tamina antoko politika avy tany ivelany tsy antoko zany io resak io efa le fampandrotroana mantsy nresana de rehefa miresaka fampandrotroana tsika fa matsimbola le ay miresaka bailleur de fond ianao zay ny tianao lazaina ny manahirana amin'ny bailleur de fond a de tsorona ny marina ataontsika hoe miresaka bailleur de fond traditionnel tsika ny manahirana kely amin'ny bailleur de fond a de ny olona amin'ny fiainana tsy mampindrambola aminao fotsiny tsotra fotsiny amin'izao fa tsy maintsy misy aloha voalohany a ny anterehany zay izy vao mampindrambola ho anao ka raha miresaka hoe fiarahana amin'ny anivelany fa ho an'ny malagasy irery any de hoy izy ahako hoe isika malagasy any e manana ny eto manana rehetra raha ohatra ka miezaka ho atsika raha ohatra ka
mitondra an'izay fanaovana ao antsika izay fa tsy voatery antehitra foana amin'ny bailleur de fonds traditionnel le mialatsiny kely hoe mamerina ny tantara fa tamin'ny andro ny fotoanany tetezamita donko ty tsika tsy nanana bailleur de fonds traditionnel plutôt coupé daholo ny robinet tamin'izany fotoana izany kanefany a nisy ny raisina ihany teto Madagasikara fa tsy de tena hoe nitovy amin'ny centre afrique sika ohatra anareo firenena sasany tena mahantra ndrindra ankehitriny nefa de milaza zavatra be fa hoe misy ny bailleur de fonds traditionnel izay miara-miasa amin'ny fitondrana amin'izao fotoana kanefa ny Madagasikara de fahadimy firenena mahantra indrindra manerantany zay no manaprofo fa tsy voatery ny bailleur de fonds no mitondra innovation ao anatin'ny resaka ekonomia ary tsy voatery hoe rehefa politika ihany koa ka hoe extrême droite mbola veriko ihany hoe extrême droite progressiste samihafa amin'ny extrême droite conservateur rehefa tsy hoe rehefa extrême droite akory de hoe tsy afaka hiara-iasa amin'ny any ivelany miara-miasa fa mitsinjo ny interehan'ny firenena malagasy mitsinjo ny interehan'ny vahoaka malagasy fa tsy hoe miasa fotsiny de miasa de manome avantage ho an'le vahiny. Rehefa hijery fampandrosoana ho an'ny firenena ary ahoana ary ny fomba atonga avana amin'izany fampandrosoana zany amin'le hoe ideôlôzia hijoroanareo zany? Voalohany indrindrany aloha raha miresaka tsika fampandrosoana ho an'ny Madagasikara ny tena hitanay aloha voalohany a de ao amin'ny resaka ny sehatry ny asa izay eto Madagasikara tsokona ny marina fa 75% population malagasy aloha tanora avokoa kanefa zay 75% ny tanora malagasy zay 4% no anasa ka le asa takinina tokoa moa zany le eritreretinareo io zany ny asa de tafiditra ao anatin'izay ny resaka TPE PME izay bazina PIB anankiray amina firenena inona moa le hoe resaka TPE PME io a io le hoe très petite entreprise petite et moyenne entreprise tsy voatery hoe orinasa be toan'ireny société anonyme na SARL ireny ihany no fidiram-bola ho an'ny firenena fa me betsaka ny TPE PME misy eto amin'ny tany sy ny firenena me mandroso ny ekonomia satria misy fidiram-bola manokana ho an'le olona tonga de mivantana de misy ihany koa fidiram-bola ho an'le mpiasa satria izy tsy maintsy ampiasa olona ho anatiny ao ohatra fotsiny amin'izany style ny entreprise individuel zay zavatra izay nefany a eto Madagasikara tsy hitasorotra satria ny politika ny fitondram-panjakana malagasy atreto de hita hoe mampirisika ny malagasy hianatra eny amin'ny anjery manontolo a kanefany a ho lasa mpiasan'olona rehefa avy eo fa tsika tsy manana politika mihitsy hoe mianatra eny amin'ny anjery manontolo a ny mpianatra malagasy a mba hanorina orinasa ho aza rehefa avy eo noho ny antony de tsotra fotsiny hoe lafo be a ny fidirana ohatra misehatry ny asa ohatra ao anatin'izany ny impôt sintetika akoatra ny kapitala sy ny vesatra isan-karazany efa zakain'ilay orinasa kely vao hisandratra vao hanomboka kanefany a tsy mba misimihitsy fijerenin'ny fitondram-panjakana n'izany zavatra izany zay no hitenenana hoe ho anay aloha zany a anisan'ny priorité de base sady mivada olo ny olana rehetra rehefa misy zay famoronana azy zay na eo amin'ny lafi ny alafosany vidinjio na eo amin'ny lafi ny alafosany vidimbary le famoronana asa orinasa amisehitry ny inona moa zany tena tianareo tongavany hoe inona le asa tena mbola tokony orinasa tokony mbola ahorona eto Madagasikara tsy efa betsaka ve miorona eto nefany tsy mitondra antsika makaiza koa reo amin'ny lafi ny ara-toekarena ka inona zany le hoe tena azo tsapahitanana hoe ty ny karazana nareo ve manana viana hoe toy ny karazana orinasa tokony ho atsangana eto Madagasikara zao? Marobe any ny zavatra azo atao eto Madagasikara toko ty Madagasikara manan-karena ara-pirenena fa tsy hoe akory hoe fivarotam-bary ihany no azo atao eto ohatra exemple zay zavatra zay tsy hoe akory hoe fitrandrana vatosoa ihany no azo atao eto fa marobe ny zavatra azo atao eto ohatra fotsiny zao anisan'ny somary mahaliana de ny resa efa maro ny olona ohatra zao manao an'ilay fitrandrahana etanol na amin'ny resaka mangazo azo avy mangazo na avy any amin'ny fary zany zavatra zany a de anisan'ny fidiram-bola ho atsika eto Madagasikara anisan'ny ohatra ho ihany koa hoe fampakarana ny lanja ny fitrandrahana ny arena kibon-dranomasina ohatra ao anatin'izany ohatra ny fanjonoana ny vitsikely zany ny fanomezana malalaka ho atsika ny mety artisanat commercial fa ohatrany hoe base rehefa tsy bazeany amin'le orinasa ngeza be de tsy misy ny arikarem-pirenena ohatra Ambatovia zao a no anisan'ny lazaina fa hoe mitondra ny arikarem-pirenena misy reny
vahiny miditra eto Madagasikara mitrandraka volamena isan-karazany amin'ny toerana isan-karazany ireny dia lazaina fa hoe mitondra arakarem-pirenena, kanefa ny malagasy rehefa hanao zavatra dia ny zavatra hita eto dia tsy avela. Ohatra fotsiny izao a, voaingana tany amin'iny faritra varabaratra iny nisy rangah anankiray nahita vatosoa 18 grammes, dia mba andeha hitady client izy a, dia rehefa nandeha nitady client izy dia nysambokyny gendarme. Nefany ny mahagaga dia izao, nandeha tamin'ny Facebook izay a, nefa ny mahagaga dia izao, raha misy ve vahiny mivarotra vato dia ho sambokina ve izy reto Madagasikara? Vente locale nefa tsy exportation e. De zay zavatra zay nahitana tsy lezy tokoa moa, tsisy lalàna mifehy tokoa ve le resaka renakibony tany, sa hoe samy afaka mitrandratrandraka dia mitady lalam-barotra dia tsy aha aloha samy mandeha ny tokoa zany? Misy lalàna mifehy ny renakibony tany, fa ny fanontaniana tiako apetraka dia hoe inona moa ny tena antony sambokana an'le olona, ny sambokana ve le olona satria nivarotra an'le vatosoa ve, sany no sambokana le olona satria nitrandraka an'le vatosoa? So de hoe tsy nanana taratasy na tsy nanana izay contexte zay ny mila azavainy zay ny sambotra azy fazondalana zay contexte zay ny mila azavainy zay ny sambotra azy. Ohatra zao, na enona toy ihany ve ilay nisy taona raha tsy disa enoeno tamin'ny vaovao hoe nisy olona nahita kristal moa izy iny sa ina le hoe 18 tonnes de nanjavina le izy, nakaiza ny toy an'iny resaka iny? Mandrakitiny androany tsy nisy toy an'iny aloha ny fahenoko azy a, fa zay teneniko hoe eto Madagasikara ka ianareo antoko politika koa any e tsy manao ny asanareo araka ny tokony ho izy hoe zay no anjara asanareo, fa ny anareo mantsy ny raha ohatra ny velan'ny fitondrana de le anozongozona, raha anaty fitondrana de nitazona seza. Andriamatoa Michel Ralbera, raha ataoko hoe anozongozona ny fitondram-panjakana angambo zay a, raha ohatra ka nanao an'izany zay nandritra ny fotoana ny tenenanay zay efataony zay a, de zavatra fa nataonay fa tsy niteny zay teny amin'ny anao manjery. Miteny zay a fa miteny ampanajana, niteny ampahendrena, niteny ampamendrehana, na de teo aza ny antso zay zay natao taminay. Ohatra fotsiny am'izany a, raha association ny andriany kontanidrazako a, fa raha ankalaza ny premier anniversaire ny andriany kontanidrazako de nahazo alalana tao amin'ny benitananaantananarivo hoe anao fitombavaka tao amin'ny gymnase gouvernement Mahamasina de tsy nomeny ny prefet anantananarivo. Raha ohatra zay ka olona ty disadisa azonay natao tsara ny nidina an-dalambe satria tsy nanaiky ny pombanay, fa noho ny fanajanay a fametranay tombontsoany mpikambanao anatin'ny andrianiko ny tanindrazako a, ny mpikambanao anatin'ny andrianiko ny tanindrazako a tsy le olona voasokatra fotsiny ao anatin'ny lisitra, fa ny mpikambanao anatin'ny andrianiko ny tanindrazako a de ny olona rehetra manerana ny Madagasikara izay maniry fampandrosoana ary vonina hitondra fampandrosoana miaraka amin'ny olona. Angamoa tsy atoko politika ve le sandratro ny tanindrazako sa inona le izy tokoa, so de tsy tena mazava loatra? Andrianiko ny tanindrazako fa tsy asandratro ny tanindrazako. Andrianiko ny tanindrazako, andrianiko ny tanindrazako, ny andrianiko ny tanindrazako a de fikambanana. Fa mariako etoana fa ny fikambanana izay voafehan'ny ordonnance 60133 de tsy misy milaza mihitsy akeo anaty ordonnance hoe tsy mahazo manao politika ny fikambanana e. Tsy mbola nisy nyteny an'izany tao anatiny tao. Raha nisy nyteny an'izany tao a de hoe tsy mahazo manao politika izay, ary manaraka izay zo fototra voafaritry ny lalàm-panorenana na hoe liberté fondamentale ny olona tsirairay avy no manao politika, ary mitondra an'izay fanehoan-kevitra izay. Izay zavatra izay de anisan'ny tedavin'ny fitondram-panjakana ankehitriny ho ferana ary ho sakatsakanana satria misy an'ilay système de parrainage ny candidature indépendant any anatin'ny fikotsahako fidiana, nefa ny lalàna ao anatin'ny lalàm-panorenana de mamaritra tsara mihitsy fa ny olona rehetra de mahazo mirotsaka ho fidiana, tsy misy fanavakavahana na fifidianam-bolon-koditra. Ka nahoana no hoe rehefa indépendant de hoe mila parrainage, fa rehefa antoko politika de hoe malalaka ny firotsahako fidiana? Toko tiany hoe antoko politika daholo no nitondra ny Madagasikara nandritra ny 8 taona, kanefa aiza ny firenena amin'izao fotoana izao? De rehefa manana vina ve ianao, vina ho an'ny fampandrosoana Madagasikara, de tokony hosakana sa olona tsy niomana tokoa de nanangana antoko politika? Araka ny teniny Andriamatoa Filoha Andry Rajoelina moa tamin'ny farany teo de hoe maromaro ny dirigeant teto Madagasikara tsy niomana vao nahazo fitondram-panjakana, kanefa na niomana na tsy niomana efa nanana toko politika ihany ianao vao tafakatra teo amin'ny fitondram-panjakana. Ohatra amin'izany Andriamatoa Philbert Tsiranana nanana ny PSD izy, ohatr'izay manaraka rehetrarehetra nanana ny antoko politikany. Fa tany anatina fitondrana vao natsangana ny antoko. Izay zavatra izay a de mariana fa tsy misy, arak'ilay teneninao teo hoe tsy misy ny fanomanana, fa
apetraka fotsiny hoe mila mitondra tsy manana vina. Izahay nefany fikambanana manana n'lay vina hoentina hitondrana ny firenena, ampianagana an'izay tsy mahay hoe ohatr'izao ny fitondrana fikambanana. Ataonareo misehatra amin'ny lafiny ara-politika ny tena misehatra amin'ny lafiny ara-politika izy a, sady misehatra amin'ny lafiny ara-sosialy ihany koa izy, satria izay maha fikambanana ny fikambanana. Ny vahoaka rehetra dia tokony ahazo tombontsoa amin'ny fikambanana, fa tsy hoe akory hoe rehefa politika ihany na rehefa lafiny sosialy ihany. Zay zavatra izay mila apetraka mazava tsara. Raha fa mijery zao ianareo tsy fantatro zay ohatra ny azoazoko sary an-tsaina ihany hoe ohatraohatra ny ahoana ny frena analan'izany andrianiko ny frerenaiko zany eo amin'ny lafiny ara-politika, mirona makaiza kokoa ny misy anareo na de hoe aty amin'ny hoe extrême droite progressiste aza. Mirona makaiza amin'ny olona ny tianao resahana sa amin'ny par rapport amin'ilay olona sy ny fotokevitra? Zaho aloha ny andrianiko ny tanindrazako a tsy manohana olona fotsiny tsotra fotsiny amin'izao hoe fanatisma, fa ny andrianiko ny tanindrazako a manohana an'izay olona mitovy vinakevitra ary na manakaiky ny vinakevitra eritreretiny ho apetraka eto amin'ny tanindrazako. Izy ary ny akaikikaiky anareo? Zay efa ny teny omaly tany amin'ny nisy ny familaberarana ny UEM, fa ny akaikikaiky anay aloha atreto ny hitanay manakaiky anay ao anatin'ny resaka vinakevitra de ny vinakevitry ny UEM izay narosy ny andriamatoa andry ny ekena rajoelo ny filoa andry ny ekena rajoelo. Zany hoe mirona makany ianareo? Mirona makany vinakevitra hitovizana lay izy a politika ataoko hoe azo ifanampiana. Tsoronay aloha e fa ny vinakevitry nao dede 2030 tsy mahalinanay satria tsy mety aminay. Raha ny fampandrosoana ho an'ny Madagasikara tsy mila miandry 2030 araka ny tenenin'andriamatoa Andry Rajoelina, fa ny fampandrosoana an'ny Madagasikara de mila androany sy rahapitso. Fa hevitr'andriamatoa andrianina Rajoarchon ve zany sa hevitry ny andrianiko ny tanindrazako? Hevitry ny andrianiko ny tanindrazako zay zavatra izay, satria raha nyresaka zao ny andrianiko ny tanindrazako tamin'ity marainy ity de hoe heviny samy rery iny fa tsy hevitra ny voriana taty aminay. Ny olona nylaza an'izay angamba ny ataoko angamba fa efa tary izy vao niditra tao anatin'ny fikambanana ary amin'ny anarany iza moa izy no miteny an'izay zavatra izay, satria raha manao sondage ny fikambanana rehetrarehetra izy mahazo manontany ary afaka ho fantatry ny olona rehetrarehetra. Fa hoana ny fomba fanapaha-kevitra moa zany eo anatin'ny hoe andrianiko zao a ny andrianiko ny tanindrazako dia manana statut mazava tsara mijoro ara-panjakana. Ilay statut fijoroana ara-panjakana io dia mametraka tsara voalaza ao anatin'ny statut fa ny hevitra ao anatin'ny andrianiko ny tanindrazako a raha misy décision na stratégie politique tsy maintsy raisina tampoka dia ny président ny andrianiko ny tanindrazako ny mandray an'izay. Zany hoe tampotampoka fotsiny koa fandraisanao fanapaha-kevitra? Tsy hoe tampotampoka, mbola hitsiko ilay izy, tsy hoe tampotampoka fa efatra amin'ny tsanganany andrianiko ny tanindrazako tamin'ny 21 December 2016 no efa namoaka ny vina tolo dalàna ho an'ny fampandrosoana izahay. Zany hoe miverina tany amin'ilay voalohany tsika hoe tao amin'ny APM dia nanangana ny hoe andrianiko ny tanindrazako a de rehefa ao izy ianao de rehefa tsy mitovy ny lalana de misy mivily eny de eto zany manomboka izy ivily indray ao anatin'ny andrianiko ny tanindrazako. Mahazo manontanytsika ho an'ny olona rehetrarehetra izay mpikambanao ao anatin'ny andrianiko ny tanindrazako a fa teniny arana tamin'ny efatramin'ny nananganana ny andrianiko ny tanindrazako hoe izay lalana hitoviana makany amin'ilay vina tolo dalàna ho an'ny fampandrosoana no iarahamanao. Ny olana manko eto amin'ity Madagasikara ity dia tsorona ny marina, ny sasany tsy hitony nanarana ako fa ny sasany rehefa tsy amin'ny anterehan'ilay politika hoentina de afaka miteny izy a, afaka manao an'izay zavatra tianyo lazaina izy a, de milaza fa hoe tsy teniny rana fa za tena miteny mihitsy fa anontanio daholo ny mpikambanany andraniko ny tanindrazako rehetrarehetra fa mankasitraka niny hevitra iny ary teniny rana tenatatakan'izay tokoa ve fomba fiasan'ny hoe andrianiko ny tanindrazako sa hoe miaina tokoa ao anatina rafitra mazava tsara hoe rehefa napa-kevitra lehibe tsika indrindra hoe anoana olona fitondrana amina fifidianana zany dia mandeha amin'ny alalana congresy na ohatra zany ny antoko politika ohatra na amin'ny fivoriana hitambarambe no anaovana ny fanapaha-kevitra dia antsoratra ro ny avina ara-dalàna zany fanapaha-kevitra raisina zany. Araka nefa nolazaiko taminao a izahay extrême droite, ny atao hoe extrême droite a de tsy demokraty aloha satria izay tsy droity alohaloha zavo zay resaka izay. Faharoa manarakaraka an'izay a de voalaza ny statut fa ny décision izay raisina amin'ny resaka frien-kevitra politika de mirevenir ho an'ny président fondateur ary izay olona nylaza fa hoe tsy nanontaniana na hoe tsy nalaina hevitra
dia aoka izy amaky ny statut hoe manahoana ny statut any andraniko ny tanindrazako, satria izany olo zany aka mety tsy manana ny statut anay, tsy manana ny statut anay akory nefa dia milaza izy fazany hoe makaikaikaiky ny jadona zany misy tsy manakaiky ny jadona izahay fa manakaiky kokoa any amin'ny resaka disiplina, satria ny zavatra hita eto Madagasikara dia tsy misy disiplina any ka izay daholo no heverin'ny olona tsikakaiavy a fa lalana aleha dia milaza fa demokrasia rehefa teanao ny zavatra tianao atao a amin'ny fiainana andavanandro, ary ny filoham-panorona zany koa afaka manao izay tiany atao sy izay mety hoeritrereti no saipatatra, tsy manao izay tiany atao ny filoham-panorona fa manao izay matafita amin'ny fikambanana. Tsy voatery akory hoe hoety amin'nympikambana ny desision ho alaina atafitan'ny fikambana atafitan'ny firenena, satria tadidio a fa tsy ny fikambanana aloha ny voalohany indrindra fa ny firenena. Ka tsy voatery akory hoe tsy izay masoa an'ny sasany no tsy maintsy ho ataon'ny fikambanana fa ny fikambanana dia miasa ho an'ny firenena. Ary ny fikambanana dia voarafitry ny olom-pirenena, ka ny olom-pirenena tsirairay avy dia mandrafitra an'izay fikambanana izay a, dia ny mahasoan'ny firenena no jerena. Io resaka obligation ny fitatany ny fanasoavana firenena, ny fampandrosoana firenena, fa tsy proposition. Mahazo manaraka izay te anaraka, mahazo tsy manaraka kosa izay milaza fa hoe tsy mety aminay zany zavatra any, satria izay rafitra demokratika kokoa. Ary averiko tsara fa eto Madagasikara nge toko ty demokratika tsika nandritra ny 7 taona makaizana efa zao ny firenena, mba tsy tenenako fotsiny ny akabeazany zavatra atao eto dia efa manomboka mandeha mirona makany amin'ny mialatsiny amin'ny fitenenana ataoko ao anaty faraingososana hoe sauvagerie, satria rehefa tsy araky ny eritreritry ny olona anankiray a dia milaza zavatra tsy araky le izy izy, nefany a misy zavatra efa nyvolavolain'le brao, misy zavatra efa nyvolavolain'le antoko politika hoentina hampandroso any Madagasikara. Zay frehana anananao zay sy ny fomba fiasa zay tokoa ve zany raha hitantana firenena tokoa ve, ohatraohatra zay ihany zany ny fomba hitantanana hoe ahany ny filoham-pirenena inona moa zany mampatonga anareo amitsikeran'le fitondrana raha ohatra ka zay tokoa le isaka zay izay ny eritrereti ny ampitana ngamonareo fikambanana tokoa ny zava-dehibe mihoatra ny firenena. Zao aloha Andriamatoa Michel Ralbera tsy ny fikambanana akory no mitondra firenena raha ohatra ka rehefa tonga zay fotoana izay, aloka mba zaho zay rezaka izay fa ny asan'ny filoham-pirenena amin'izay fotoana izay zavatra hafa, ary tsy azo afangaro ny fitantanana fikambanana sy ny fitantanana firenena amin'izay. Ny rafitra rehefa mampandroso firenena dia zavatra hafa no apetraka, fa ny rafitra rehefa hoe fikambanana miasa ho an'ny firenena dia zavatra hafa ny misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Ka izay zavatra izay a dia mila apetraka mazava tsara hoe eto sika dia efa mila mianatra misafidy hoe irona amin'izao baranahan'izao foana ve, dia tsy hisy fanavozana mihitsy, tsy anaiky disiplinina mihitsy rehefa misy zavatra atao sa ary rehefa ohatra ka hiaran'ny disiplinina ianao mety tsy nalalan'la resaka fa ny olondrehetra nalalan'la resaka dia ianao milaza rehefa aveo fa hoe aa izahay tsy nangalana hevitra momba an'izany, tsy izay lay izy fa ny zavatra apetraka dia hoe izay mahasoan'ny firenena foana aloha sy mahasoan'ny vahoaka no atao. Inona moa zao ny tena mahasoa ny firenena raha ho an'ny andrianiko ny tanindrazako, inona zao ny tena tokony ho laharam-pahamehana tokoa ho an'izao firenentsika zao? Ny zavatra voalohany tokony ho laharam-pahamehana ho an'ny firenena aloha dia famoahana ny firenena ao anatin'ny fahantrana. Izay aloha zany ny zavatra tena ngeza indrindra sy voalohany indrindra. Ao amin'ny fomba ahoana namoana azy? Amin'ny fomba fanatanterahana ilay vina no resahanay teo hoe tolo-dalàna ho amin'ny fampandrosoana. Izay zavatra izay a dia mianatra manerana ny Madagasikara, azo atolotra manerana ny Madagasikara hoe izao a no fomba hahafahantsika miala ao anatin'ny fahantrana. Tiany vahoaka malagasy moa izay raisan'ilay izy, tsy tiany vahoaka malagasy moa izay atao akory fa anjarany adidin'ny olom-pirenena tsirairay avy ny mandroso an'izay zavatra izay, fa tsy hoe akory hoe mandefa fotsiny tonga dia hoe manao zavatra fotsiny fotsiny tsotra fotsiny amin'izao, fa mandroso izay a efa taona mialoha nge izay nanokatra n'ity boky ity e, efa taona izay projetna teknisien marobe ny atao anatin'ity fa tsy teknisien anankiray akory. De izay projet izay a izay proposition de loi izay a hoentina eo anivon'ny firenena hoe amoahana Madagasikara ao anatin'ny fahantrana, fa tsy hoe iorery akory fa mety misy koa proposition avany amina fotokevitra hafa hoentina hampandrosoana ny firenena. De rehefa manakaiky anytolo-dalàna ho fampandrosoana tsy hitanay hoe inona ny olana vonony izay araha iasa, ary efa nylazainay nge zany tamin'ny conférence de presse averiko tsara homarian'ny olona rehetra fa ny teninyolo lazainay tamin'ny conférence de presse de hoe vonona izahay niara-iasa amin'ny olon-drehetra tsy akanavaka rehefa tsy ny fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao.
maninona moa no misy an'izany hoe alakibika tsikitare zany tokoa andriamatoa andriana rahajoasoa tsy resaka alakibika tsy tikitare le izy andriamatoa michel albega fa nyzavatra efa nyzavatra nyzava ny asa vita ihany ny fampitsakany zay ngamba ny tenenantsika azy nanana dimy taona ny fitondram-panjakana misy amin'izao dimy taona nandetehana ny firenena ny tena zavatra misy fa tsy dimy taona nanandratana ny firenena izay somary mampantanytena hoe tokony mbola iarahana miasa ve ny olona tao anatin'izany dimy taona zany a de niletika tena niletika ny firenena ary nefa mbola manao projection hoe hatrany amin'ny 2030 mbola hito zany zavatra zany tsy azo ekena ny zavatra ohatra zany vinako tokoa voafetran'ny fepitopiasana sa mivina tsy azo resana na any amin'ny 2030 na 2050 ny fantaniana tiako apetraka de hoe maninona ny fitondram-panjakana mieritreritry ny anao vina 2030 nefa ny calendrier électoral ka tsy voavoakany ngamoa tsy fantatrareo tokoa ny hoe fotoana tokony anaovana fifidianana atreto aloha mbola lalam-pandrerana ny jerena sa tsy mety tsy mahavaky lalam-pandrerana tokoa raha ny lalam-panorenana de manambara fa enimpolo andro melohan'ny telopolo andro melohan'ny efakany mandany président tsy maintsy midémissionna izy raha ohatra ka ho kandidany amin'ny fifidianana zay ihany ve mivoavaky ny andianiko nytandrazako sa mbola mitoy le zafady mbola mitoy le zavatra azavaiko kanefany a ao ihany koa de misy mamakitra fa tokony mamoaka ny ny senino miandraikitra ny fifidianana ao anatiny ho hoanin'io ny fanontaniana tiako apetraka de zao nahoana moa no hoe raha tena hiatrika fifidianana malalaka tsika tena hiatrika fifidianana madio tsika maninona efa fevrie zao ny andro tsy mbola mivoaka ny sorosorotra ny loi électoral lalalàna mamaritra ny fifidianana misy eto tokony ho atrehana eto Madagasikara vao nahita tamin'ny RFI anikeo maraina tsy hononon'olona io ao amin'ny sitiny RFI nahitako an'io a hoe mieritreritra ny gouvernementa fa hanempotra ny fifidianana ho any amin'ny 2019 kanefa de tsy ekenin'ny tseni izany zavatra zany zay ve ny tena marina sa hoe fividianana député no atao amin'ny 2019 amin'ny avril zay ny sokatra atao a za tsy mamorana tsy manatombo a tsy manala fa zay fotsiny hoe resaka fifidianana no hitako tao hoetsy le lalam-panorenana ary faho manarakaraka an'izay a raha miresaka hoe fifidianana député normalement ange andriamatoa michel galbert tamin'ny 2013 tsika ny fidy président mitambatra amin'ny député miaraka ny élection an'ireo e ka nahoanany hoe aiemotra ny fifidianana député de ataotsy mitovy ny fivoan'ny da tsy mitovy ny fotoana namoana ny dity fitsarana mikasika ny fepitopiasanny fa tsika aloha regime inony parlementaire sa présidentiel ianao ngah tsy mahafantatra zay voalazalapandrena sa mety ho fantatra normalement tsika tokony ho régime semi parlementaire ny dikany tokony miaraka ireo zavatra reo fa tsy hoe ny parlement fidina ao arinan'ny président raha vao ny parlement ny fidina ao arinan'ny président tsorona fa zay président ho tonga eo tsy maintsy ho majorité parlementaire izy rehefa aveo ka raha ohatra ka tena amin'ny fomba diomarina nahoana moa ny tsy natao talo miaraka amin'ny président ny fifi présidentiel ny fifidianana législative ary misy ny fieritreretana anakana ny indépendant candidat indépendant tsy mahazo amorotsaka any amin'ny fifidianana législative magagahako hoe inona ny evinjany eritreritra zany sa mieritreritra koa hoe ho raisan'ny indépendant ny antoko de amin'izay iova nyéquilibre ao anatin'ny parlement ndresana satria ny zay zavatra zay tsy disciplinene ny tsy miangana rahafa tonga any amin'ny anteny miara-pirenena fa nandoko tena tany amin'ny antoko politika ko inona moa ny antony tsy nirotsahana tokoa tamin'ny alalan'ny antoko politika zay zavatra zay a ny olona rehetra raha ohatra ka natao anankiray hitovy de natao olona ray ihany sy lehilahy iray ihany lehilahy iray ihany sy vehivavy iray ihany ndeto ambonin'ny tany de tsy nisy antoko politika tsy nisy firenena fa matoa natao isan-karazany ny olona de samy manana ny heviny samy manana ny fijoroany ary samy manana ny azon-damosiny fa izao zavatra zao no tiako apetraka hoe tsy ny olondrehetra akory no miditra eny amin'ny assemblé de mamadika palitao a lasa mandeha manao antoko politika mandeha manao mivadibadika etsero fa rehefa manana n'lay vina zay ngeny mampalahelo eto Madagasikara e mirotsaka ho fidina nefa tsisy vina akory de rehefa manana n'lay vina tsy tokony olona hivadibadika zany azona ho ataony manao alliance e cohabitation fa tsy voatery akory ianao hoe tsy maintsy hivadika io fitedavana ranoranony koa samy manana ny eritreriny fa tsy voatery akory ianao hoe tsy maintsy hivadika anaraka ny rakotona anaraka ny rabe zay vao hoe
ho eketeny eny amin'ny assemblée ny anjaranao de zao manolotra lalàna ianao a, mifidy lalàna ianao a, manaraka ny constitutionnalité ianao a, manoloana ny mety deliga ho ataon'ny mpitondra, manoloana mety ho dégat ho ataon'ny mpitondra vis-à-vis-ny constitutionnalité io a, de rehefa vitanao zay asanao zay a, mandeha ny zavatra ketraketra, tsy misy olana. Eny sy amarana ny dinikitsika andriamatoa andrian'ny Rajoasson amin'ity atoandro ity, ary dia asa misy ny teny entinao mamitina na manampy an'izay ao anatin'ny minitra ray. Ny fikambanana andrianiko ny tandrazako dia mikatsaka foana isan'andro isan'andro a ny fampandrosoana ny firenena malagasy, ary mbola averiko ihany hoe tsy miova amin'ny fotikeviny dia hoe Madagasikara ho an'ny malagasy irery ihany, ka miantso zay ary mbola miantso ny olona rehetra zay vonina hiaraka aminay hatramin'ny farany raha ampandroso firenena tsy olana fa raha hieritreritra tombontsoa ho azy rery, dia mialatsiny ny andraniko ny tandrazako fa zay tsy mieritreritra tombontsoan'olo tokana na tombontsoana lobiina na groupin'olona, fa ny tombontsoan'ny firenena no important aminay. Somary misy kely araraotikotsiny dia efa eto aho hoe amin'ny sabotsy avy zao a dia misy ny fananganana ny groupe de réflexion any andraniko ny tanorazako, dia iantsoana ny tanora rehetrarehetra mba ho avy amin'io andro io eo amin'ny eo akaiky ny farmasira parso eo andravangy. Sotra tompoko. Enersy misaotra anao ny vainteto andriamatoa andrianina Rajoasson filohan'ny andrianiko ny tanorazako, ary mametrahako veloma mandravitafa ihany keo. Mankasitraka indrindra dia mankasitraka anareo tato amin'ny antsiva, dia misaotra betsaka anao Michel Ralpia. Mankasitraka tompoko. Sorantsika ihany keo namana Patrik arakotiny irina ny sanalafin'ny teknika eto plasy tongoa mametraka ny mandravitafa mandrapiresaka ao antsika rehetra indray. 97.6 FM, la radio événement.